Magnano mbala tsara antsika jiaby, Asabak Khair. Evenement roe maventy no eto amin'ny firenena. Araiky dia ny fanaova veloma farany Mama Céline tao amin'ny kianjaben'i Tafo CRJS za zay koa tsy diso tao Toamasina ary nandesiny nitodi-doha an-tanindrazany any Amalamanasy any faritr'i Toamasina. Araiky ny fampodiana namezan-dry zareo frantsay ny kabeson'ny ampanjaka Toera sy ireo maramila zay niara-dia taminy. Asesisentsika koragna hely ireo événement aroa ireo satria maventy, mavesatra eto amin'ny firenena zany very nilaozany nialany reny nitaiza, nahabe, nikolokolo ary nanana ny naha-izy izy teto tamin'ny firenena. Tsy dia ivalamparantsika loatra ny mikasika an'i Maman Céline satria efa nazavizavaiko teto ny tapatapany, ny asa nataony, ny soa vitany ary indrindra ny maha reny azy na teo amin'ny fianakaviany na teo amin'ny firenena. Nivolagna za hoe maro ny première dame nifandimby teto tamin'ny firenena fa hafa fo ny nandesiny reny malalantsika Céline Ratsiraka. Hafa ho za satria nipetraka nagnaja tegna ary nireharehan'ny maro teto tamin'ny firenena ary na dia teo anivon'ny izao tontolo izao ara zany reny mama Céline Ratsiraka zegny. Na teo amin'ny fanabeazana, na teo amin'ny sosialim-bahoaka dia tsy nitsanga-menatra izy nagnano tamin'ny zana-bahoaka ary tsy nisy navahany, tsisy nataon'ny zanak'ankalo hafa fa dia nirana avokoa ny zaza malagasy, indrindra fa ny katita kely, ny bitiky, ny tsaiky dia napetrany tamin'ny toerana fanabeazana. Resaka akan-jaza no tegna naha première dame an'i première dame an'i mama Céline Ratsiraka. Teo koa ny nahaizany nitaiza, nitondra ny vehivavy revolsionera tamin'izany andro izany, na ny tao anatin'ny antoko Arema na. ny tamin'ny ivelan'ny antoko Arema dia nipetraka izy naha reny mama an'i Madagasikara. Ke ho fahatsiarovana ny zavatra jiaby ny vitany tagnatin'ny taogno-taogno teo amin'ny fitondrany Amiraly Didier Ratsiraka ny asa ny vitany nataon'ny vadiny dia zay eto amin'ny fandaharana agnatin'ny mouvement révolutionnaire Madagascar de source zahay eto amin'ny fikambanambe ny mpagnano alerte dia miara-miondriky miara-ory amin'ny fianakaviana taranaka zafy nambelany Mama Céline. Raha reky atsarovantsika izy tamin'izany andro izany ho an'izay mahay ary izay efa nahatonga saigny tamin'izegny dia ny hoe oe oe marigny ka tsy zany va. Ny faharoe koa nanana ny mozika na ny hira revolsionera ny antoko izay nisy izy mivady dia hira nitondra ny lohateny hoe Lalam-pandresena. Aleo hiarahantsika miheno izany hira nambelany Mama Céline Ratsiraka sy ny fikambanana ary ny antoko nisy izy tamin'izany andro izany. Raha tamin'izany andro izany nisian'ny hira zegny dia agnisan'ny tanora nitezainy zany mama Céline Ratsiraka zany ny vatategnako ary agnisany nandray andraikitry indrindra tamin'ny mitabe zay nanana na izy azy ny mitabe teto amin'ny firenena tamin'ny fitondrany Amiraly Ratsiraka ary agnisany hira nagnanaovane defile ny 26 juin iny hira iny ka mandria am-piadanana anao mama, enga anie Andriamanitra hitantana ny dianao hagnapetraka aminao amin'ny tany manintsinintsy ny hampandria ny fianakaviagna anao. Igny ny amin'igny hivadiky amy lafiny événement araiky atsika ny any 26 août 2025 tao à Paris dia namian'ireo frantsay ny fanjakana frantsay tamin'ny fomba ofisialy ny hitondrasantsika mody an-tanindrazana indrindra ho an'ny vahoaka Sakalava ary indrindra indrindra any amin'ny tanindrazany Sakalavan'i Menabe, ny kabeson'ny toera, mpanjaka toera sy ireo maramila zay niaraka taminy. Nitoloran'ny frantsay ho antsika 1201 taogno, arivo sy roa non 128 taogno azafady, 128 taogno na 128 ans après lutte et de patience nagnamezan'ny frantsay ny kabeson'ny mpanjaka toera rehefa novonoina sy notapahana loha tamin'ny andron'ny fanjanahantany ny ady nisy teto tamin'ny firenena. Raha ny tokony izy zany rapitso donc ho za raha tsy diso tokony ho tonga soamatsara an-tanindrazana ka eto tsy atao tsy saotra tsy hagnano merci la France zay tapa-kevitra nagnamia nagnampody ny kabeson'ny mpanjaka toera mpanjakan'ny Sakalava avy amin'igny faritry ny Menabe igny. Raha tiako volagniny mikasika io, isak'olo baka samy amy fombany fa amitsika baka amy fitondrana misy amitsika zio raha fady zegny amindreo tsy mi-existe, raha tsy mety zegny amindreo tsy mi-existe kanefa kosa fa zegny ny hitandreo mety tsy iadivantsika, tsy maloentsika, tsy ataontsika volagna maro satria atsika jiaby mahefa fitondragna ty magnano kopia tsy zanany baban'ny efan'olo. Magnano kopia tsy zanany fitondragna ty ozy aminareo fôtony rô zio baka andivolagna fa rô baka amindrô nahazahoagna. Ny hitondragna mody an-tanindrazany Kabeso ny ampanjaka toera sy ireo maramila niaraka aminy avy hagnano werawera. Io ny volaniko aminareo, na raha tsy tokony atao werawera, azon'ity fitondragna ty ty ho hita baka ty hagnano la legende hoe fa Zay nitondra nahazo fividiana iny kabeso ny ampanjaka toera iny. Avy agny za zandriko. Zay boka ataon'ity fitondrana ty. Ah tam'izay nitondra nahavy zigny. Karaha io boka nataondreo tamin'ny satroboninahitry ny Ranavalona. Ah zehe, ze mot zehe ty boka problemendreo, tsy ho hita magnano baban'ny nefan'olo magnano copie tsy zanakandreo. Raha ny tegna izy anie. Tsy tokony nandalo Tananarivo kabaro. Aleo baka ambarako ny marigny. Za sakalava, za ntakarana. Tsy tokony nandalo tagny. Atsika jiaby samy mametraka fanontaniana. Ino moa antony forcer-nareo zao handalo Tananarivo? Apetrako koa fanontaniana faharoe hoe, tamin'ny anareo nivolagna fa anareo nangala satroky ny Ranavalona, Tandafy moa zay niady hoe ampandalovako ty raha io, zay nanginy, niaratsika nifaly, nefa noho ny ady politiky nataonareo Natonga raha iny tsy hita. Natao very e, natao nisy nangalatra e, natao zegny hoe atsika mandraky niany samy magnapetraka fagnontaniagna hoe le vrai ou le faux le satroboninahitry ny Ranavalona na avy eo io. Atsika samy tsisy mahay, ndray za tsy mahay. Fa ny raha mahagaga za fitondragna ty, rô tsy tiandreo volagniny fa rô ndraiky magnano raha tsy mety ary raha tsy manjary. Fa zao izy. Za tsisy adim-poko eto, tsôko azoko be mitarika adim-poko, non! Za tsy mitarika adim-poko fa fomban-drazagna anakahy fomban-drazagna anakahy, fomban-drazagna anao fomban-drazagna anao, atsika koa tsy hifagnaja amy fomban-drazagna samy amy fomban-drazagna anany, nagnakory atsika teto? Nagnakory atsika teto? Fa Malagasy olo misy fo. Ary Malagasy matoky fisian-drazana. Dikan'izay aleo ny razana hizaha izy. Ankinintsika. Amin'ny razana ny toe-draharaha misy ary andrendrentsika amin'ny Zagnahary ny mafy mahazo antsika koa ty. Naka tsy asitriko volagna. Fitondragna ty kôfa maregny fofofofoko ny vôla, na vôla an-tanàna ao na vôla baka ivelany rô very jiro dôko, fôtony nisy vôla nameny la France agnabony le kabeso andesigny mody agny a faritry Menabe. Azafady hikarakaragna izy agnapitrahana amin'ny tany agnapitrahana izy amboarigny agnamezamogna voninahitra izy. Za zao magnontany amintsika jiaby malagasy jiaby karaha za tsy ankanavaka, mba ndraiky Nisy koragna ve nataonareo ny fitondragna indrindra fa anao madame ministre ny serasera sy ny kolotsaina? Le vola namian'i la France andeha agnamboaragna place Agnapitrahagna reto kabeso ny ampanjaka toera sy ny maramila anazy reto. Tam voalohany nisy le koragna ary nisy le fagnazavagna ary atsika jiaby nahita za koa mbola nagnaboaka teto hoe tsy de nankasitrahin zareo sakalavan'i Menabe nandalovan'i zegny Antananarivo. Mbola aminakahy eo feo. Fa asiako fa misy farany raha jiaby. Zanahary tsy ambigninareo niany, ambignin'olo. Lerany anareo io ne ataonareo bôkô hoe ah nareo côté magnavakavaka, ah nareo côté zegny hoe fa lerany anareo magnano nareo zay côté tsary ny vola, zay côté tsary ny malo. Fa lerinareo ndraiky andiandia zay à côté agnambany zay à côté bôkô zay mivolagna ataonareo fa zay tsy mitia, ô zay mitsikera, ô zay tsy te raha manjary, ô zay karaha ty. Non, zava raha niany. Koa reo mampiasa 13 mai na misy autorisation na tsisy autorisation reo mahazo mampiasa 13 mai. Fa koa ndraiky les oppositions mpianatra na zovy na ny syndicat ny mpiasa ara mangataka 13 mai non tsy amian'ingahy Angelo generaly préfet Antananarivo. Zava reo niany feno tamy 13 mai tao niany. Fotony avy eo mivolagna andreo hoe zay zao ny eto. Bravo. Tsy ohatry zay koa ny ambesagna. Leran'olo hafa avy eo koa miareta bôkô miambesa fifidianana. Olo jiaby zao ne miambigny fifidianana. Koa avy amy fifidianana. Merci bon Dieu anareo koa ho avy amy fifidianana. Tsy be tokinaka. Fa izy koa nareo navy amy fifidianana, olo hafa navy eo, aza magnano grève indrotso amy lalabe koa. Miambesa koa vitan'olo eo igny, eo koa nareo magnano latsabato. Fôtony ino? Dans les urnes, victoire hita. C'est à dire la victoire dans les urnes, mais pas dans le sang. Toetra ratsinareo baka mangala victoire am famonoagna olo, am figadragna olo, am fisambosamboragna olo, am famoragnana dossier olo. Non, tsy karaha zegny atao mitolona, tsy karaha zegny politiky. Politiky, anao koa tia hitondra, ambesa urne. Dans les urnes azahoanao ny victoire mais pas dans le sang. Ke aviako mivolagna raha jiaby zegny, atsika jiaby mahita fitondragna ty folo tsy atamby taogno io, seize ans. Razagna n'olo jiaby diadiavindreo. Tsy vitan'ny olombelogno jusqu'à mirazagna an'olo diadiaviny ty fitondragna ty. Mais izy boka nambarako aminao teo zandry, misy vôla raha io, miaraka amy kabeso io misy vôla, droit-ndreo. Namian'i la France. Tsisy mpagnano gazety masaky mivolagna raha zegny. Mivolagna eto mbiagna nisy mpagnano gazety nasaky nivolagna fa nisy vôla miaraka amy raha io. Parce que fitondragna ny vôla ty, fitondrany pesos ty fitondragna ty, koa fa ça sent le, hoy izy izy le député député boka zay, Augustin Andriamananoro hoe ça sent l'argent. Foire rô koa fa maregny fofoko ny l'argent, foire rô koa fa maregny fofoko ny pesos. Fa eto atsika hitandregny, ino vola vandy andeha indesindreo koa, andeha ankadalagna atsika sakalava ndrindrandrindra, ary surtout atsika côtier jiaby. Za teo nivolagna, nidiadiavindreo feky razagna an'olo tsy asiandreo fôtony. Izy mahazo nosy mitsio, izy mahazo sakatia io, idirako baka io an! Izy io mila idirandreo am force ambarivato, igny nosy lava, nosy ara, jiaby mila potehin-dreo botateraka. Ambolo- Ambilobe boka ambilaniko egny ary, ndraiky pont eky ny tapahan'ny razana. Ko be mahazo anareo tsendriky ianareo, Ndragnahary io razagna io, razagna tsy mitaha anareo mitaha zahay, razagna tsy miaro anareo miaro zahay, fa raha jiaby misy farany, ke angataka atsika ho avy meva ary hipetraka soa amy place tokony hagnapitrahantsika izy reto ray aman-dreny ara-drazagna reto na de efa lasa korazagna ara razagna razagna fo, zegny ny mba angatahantsika de io koa tsika mahay hoe ino kabaro hiseho. Fotony fitondragna ty ho za taminareo tselatsela teo za mivolagna hoe hainareo ino système ty ataony fitondragna ty? Reo mila mi crier hoe fa tsy reo nagnano korontana, baka ahilikindreo ny hafa, zay boka toetrindreo, reo toujours magniliky raha amin'olo, jamais reo mi-assumer defaut-ndreo. Za tsy endriky naregny fitondragna ty ni-assumer ke raha nataondreo tsy nanjary. Non, mavandy. Asaivo mivolagna eto reo mpisolo vava nareo facebook aby reto. Asaivo mivolagna eto reo mpisolelaka, mpinono, mpitretra nareo fitondragna reto. Hoe fa ni-assumer fitondragna ty na mpiaradia am fitondragna ty na ny mpisolelaka na ny mpinono na ny mpitretry ty fitondragna ty ka hoe diso. Tsary regniko ary tsary ny hitako. Ary ny zegny tatra alefa milefa koa olondroa fa koa ndraiky vahoaka zana-bahoaka na olon-tsotra zanaka ravinahy ambany ravinahitra zanaka ambany tanàna huit lazoly mampalahelo le toe-tsaigna zegny anareo ke andeha agnapetraka bonne legende ho an'i Madagasikara hoe tantara tsara ho an'i Madagasikara raha ataonareo zay? Je ne crois pas. Za tsendriky nahita, bôkô za tsendriky naregny hoe pays nagnano toe-tsaigny ny fitondragna ty ke nagnano raha tsy fatao amy vahoaka. Mampalahelo le toe-tsaigny. Zegny amindry sasany hoe ah magnano président, ah magnano fitondragna, normal parce que nareo sady misolelaka no minono no mitsetra. Pesos amizay roulenareo, bôka tsy pesos madio, pesos maloto, vôla maloto, zegny anie vôla mihodigna amitsika ao, normal amizay tsika ao magnariary parce que ariary. Samy miharihary eo. Fa nindreo ndraiky miboaka, miboaka, miboaka. Any ka vahoaka miaigny ambanin'ny trois dollars, ratsy zegny, ratsy. Ambany trois dollars zegny koa ny tegna vraiment sanatrian'ny vava. Ialako tsiny amy vahoaka, tsy le fitondragna, ialako tsika amy vahoaka, ambany trois dollars zay koa zalahy felam-bita e, tsisy valeur a, tsisy dikany ny raha mahazo antsika vahoaka malagasy, fa ry sasany mahita hoe mandroso, mandeha, mivoatra. Normal, zanakanareo, zafinareo, songonareo, vadinareo, hein, les tontons, les tantines, hein, les neveux, les nièces, milebaleba. Mampalahelo le toe-tsaigna za aminareo. Aloha zany an. Tegna mampalahelo. Nomaly zany zanao zandry Flavio. Za ndraiky fa tsy hivola anao parce que enao tsisy fagnahy, parce que Flavio anao foire, anao miadika am foire Flavio, anao foire, anao sady fa tsy minono no tsy mitsetry no tsy misolelaka fa anao fa foire. Manahiragna mikoragna amin'olo bado, hitanareo volagna anazy omaly. Basa nareo mivolagna PM tsy magnaraha PM magnaraha azovy nagnano pont azovy nagnano lalagna voe maro dadilahinao Flavio azovy nagnambara aminao PM nagnano pont hainao ma ndre ndre volagna ampiasainy fo tsy hainy nefa mivolagna gasy hoe PM nagnano pont. APM nagnamboatra pont. Fa hitanao izy io nagnamboatra. Mianara mivolagna tsy za fa ambaranareo ndraiky manafila amin'ny Ambaribe ao io. Anareo gasy volagna gasy tsy hainareo mianara volagna tsiny. Hitanareo volagniny bombastique tamy journaliste iny hoe mindana miverina mianatra. Mindao tahoma bombastique nareo jiaby mipodiana mianatra. Tsy Ntsay Christian Zamabe magnano pont io, abôkô tsy fitondragna ty ny tômpony vôla hagnanaovagna pont io frère Flavio. Antegna koa misolelaka misolelaha antany mamy. Anta misy vandrama. Tsy adalagnan'olobe anao, olobe tsika jiaby anie mijoro atsika mampilelatra atsika antany misy vandrama. Fa anao misolelaka antany Vatomay. Anao ma foire marigny, tsy regninao volagna an'i madame Delarte, ambassadrice union européen, volan'ny lalagna RN six, enao tsendriky RN six zegny jusqu'à ia Flavio? Anao mivolagna fa PM nagnano pont, volan'ny lalagna RN six, route nationale RN zegny koa tsy hainao koa, six Diego jusqu'à Ambondromamy namian'ny union européen, ke normaly Nianatra i Christian amin'ny maha zanaka Ambilobe, izy nitsangana nizaha fa izy tsy nagnamboatra vôlanazy baka taia. Raha baka am paosinao baka raha amboarinao fa tsy raha baka am paosin'olo, zegny ny atao hoe babanefan'olo best antsôrôko ty, anao draba anao tia mivolagna, anao anie karaha amendreo mivolagna. Za mampitandrina anao zandry, atsika samy baka atsika samy baka samy baka Ambaribe e. Fa anao zalahy ny atahorako aminao Flavio tsy anao mipodin-droa ary ndraiky alazoly. Ah za tsy za tsy magnozogno fa fahitako anao eo fa rany anao mipody lazoly parce que anao mivolagna n'importe quoi. Roboen-dreo anao ndao mivolagna e. Ah, PM nandeha re, zay anie mahay. Anao mivolagna zay bado karaha anao. Irahin-dry Lydia anao, irahin-dry Ntsay Christian anao mandeha mivola, igny anao daba mandeha mivola. Boko anao mivolagna bakao tsisy raha manjary raha volahinao. Oh, Ntsay Christian nagnano lalagna Vohemar. Tu es vraiment con. Vola io fa io. Nde za koa mitantara aminao le vrai tantara. Tsy nahavitagna lalagna io rango zay jusqu'à zay nivitany teo. Ndre zay tsy hainao aby karakory fandehan'ny tantaran'ny lalagna Ambilobe Vohemar io, ino antony tsy nivitany zo taogno teo. Tsy le fitondragna teo nifandimby teo tsy nagnano fa ozogno, ambarako anao zegny Flavio, ambarako anao zegny Flavio, io lalagna Ambilobe Vohemar io ozogno. Ndao tania zoky lahy Jaojoby. Tsy nahavitany zoky io togno togno. Parce que biafa sofinao milay io. Maro aminareo boka tsy mahay tantara ny lalagna Ambilobe Vohemaro. Rô baka Vohemaro Misy aomby rô, marigny, voemaro tany misy aomby, fa rô baka voemaro, rô Anjoaty aby reto nandeha nividy agnomby t'Ankarabe, aza mikapokapoky frère raha koa tsy hainao, rô koa nandeha nivanga agnomby t'Ankarabe, Anjoaty aby reto, Zafinifotsy reto, rô koa nahazo aombindrô igny. Nasesy aomby igny andeha hody avoemaro. Zegny aomby hitandreo tamy lalagna tary jiaby nibongosindreo nandesindreo. Reo baka Ankarabe amizay nagnaraka. Reo koa navy tagny hitandreo reo nivolagna raha tsotra aza lah nareo nivanga aomby ka aombinay jiaby nasesinareo navy aminareo eto. Nipetraka amizay hozo nataon'ireto Zafinifotsy hoe tsisy andrany koa lalagna io vita. Ndao tania zoky lahy Jojo, zoky be koa mavandy. Za magnambara anao zegny, zegny nahavian'ny problème ny lalagna Ambilobe Vohemaro io. Ozogny Anjoaty. Resaka aomby nividigna Ankarabe nandesigny ta Vohemaro. Voahozogny lalagna io. Joro, tany. Ry zoky lahy jojoby. Miala tsiny miala fondro ialako salut fito aminao ray aman-dreny. Ry mbola velogno ry anao olo zanaka ny Nosy Be. Flavio, ndao agnontania mon père Joavelo. Mbola velogno izy. Nikahina tamin'izany andro izany mon père Joavelo hoe natao onjombity nandesigny tagny. Zafinifotsy jiaby tamin'ny zanak'avaratra nijoro tany io. Zay vao nahavitagna lalagna io ary vola vola baka amin'ny agny ivelany nahavitagna lalagna voemaro fa tsy volan'ny fitondragna wala tsy volan'i Ntsay Christian zegny. Ferme ta gueule. Au lieu de parler n'importe quoi, mianara volagnin'olo nandeha nagnano affaire an-draha tsy manjary, prison namagna. Za tsy ampianarinareo tantaran-tanànanakahy. Ankarabe, tany naviako. Mantalia, tany nipoirako, koa côté-n'ny babako. Donc za mahay tantaran'ny Ankarabe, fa tsy anao. Ndre l'école tsy nandehananao. Mais oui, justement boka mon frère, andeha miaigna parata hely lo tiens, zala oh ndao fa ty misy 100 mille ariary, ndao koa vola, ah ty misy 200 mille ariary, losy daba igny, ah sary fo mikoragna, dadilahinao mpikoragna samby sary. Anao bado. Nde anao mivolagna fo raha nivinao jiaby feno micro raha zay fa ela nambarako anao amboara tseniky nifinao frère zay anao vao miwatawata mais oui karaha megna koa reo jiaby reo e. Anareo regny kamo ny tegna compte fake. Za boka nagnontany président nareo fahafiry am anareo regny zegny numéro fahafiry zahay baka 13 14 15 12 fa nareo firy un deux trois quatre cinq six premier président nareo ndraiky werawera amin'ny facebook za tsy haiko nahita président dans le monde entier tia facebook mandiditra président Rajoelina Za tsy haiko nahita volaniko. Nde trompe lefa defoka io. Jamais izy magnano publication nazy am facebook. Ke za mivolagna aminao frère Flavio. Mivoleza misolelaka, mivoleza minono, mivoleza mitsitsiky, tsy question 200 mille, 500 mille amian-dronono ihany anao mandeha mamorogno vandy, anao mandeha miwatawata amin'ny réseaux sociaux, anao bado frère, anao anie bado e. Ndre anabavinao fo Marseille ary fa manginy amin'ny adalagna ataonao tsy fisian'ny jerinao. Mbelako io korana. Donc fitondragna ty ozy aminareo raha important tsy haindreo fa reo finaritry hoe werawera. Za mitokiky. Naregny ingahy président Cornet Pistache gouverneur ny Diana nivolagna fa hoe Bonjour zany ragnoko teo. Mais oui izy tia Facebook zandry. Ndray izy magnano signature mila miboaka amin'ny Facebook. Président marary. Io koa président le plus président malade dans le monde Rajojo numéro un. Io koa fa tsy sauvé. Io zao ndray andesinareo am psychologue, am psy-théâtre, tsy haiko am psy jiaby monde entier. Io tsy voataha. Mafy loatra aretigny mahazo zalahy io. Donc Tohizako volagna anakahy teo, gaga zaho volaniko mitokiky, za ndraiky bôka tsy hoe gaga fa za fa mitokiky, kôfa président Cornet gouverneur ny faritry Diana volagna, ah miboaka nouvelle film visa D, ary programme-n'ny président ndraiky mialy zay koa zio ty. Rentrée mitsinjo. Corneille, fagnevanao koa fa masy malandy nga. Anao tokony mizaha sandry hoe aia misy ronono giagna. Fa aza migiaka ronono giagny bombastique fa anao manjary foire koa karaha igny. Aza migiaka magnoatra migiaka ronono giagny ingahy bombastique. Général bomba. Fa anao zao Corneille anao fa tokony mitsakaraka aia tamin'ny olo no nigiako fa fagnevana ka fa ko masy malandy. Ary noho ny programme ny président Andry Rajoelina sy ny vadiny Mialy Rajoelina dia atao aty Antsiranana ny 30 ka hatramin'ny voalohany volana septembre rentrée tsinjo. Anao ndreo mitsinjo izy fa tsy olo. Ah oui. Na ino koa tsy zaranareo vary tsinjo ndraiky tosiky fameno fa ohatry ny la rentrée avy. Tsy haiko reo ne milamina mandeha l'école. Tsara cahier ndraiky stylo fa ndesindreo l'école reo vintsigny. Fa reo milamina koa zarà koa vary tsinjo. Reo fa foire frère. Salut mon frère. Reo fa foire. Any ka mivolambolagna fahantany rentrée tsinjo. Ah. Ary programme ny Rajoelina ndraiky mialy. Moi lany programme io. Tegna lany raha atao programme. Ke anjaranareo Diego zegny programme ny président ndraiky vadiny. fa ho karakaregna ny rentrée tsinjo ho an'ny Diego du 30 août jusqu'à premier septembre. Anao tsy mpiasan'ny secren mijaly tsy mahazo karama aza havanareo, tsy mpiasan'ny la mairie tsy mahazo karama ny mahasetra anareo rentrée tsinjo. Akory ma ataondreo ndivanga raha amin'ny rentrée tsinjo karama tsy azo, vola tsisy. Io volaniko aminareo isan'andro, nareo tsy tianareo critiquer-na fa nareo critiquer-nay ary zegny maha opposition du salon zahay koa, zay anie opposition du salon, zahay mivolagna raha marigny ary raha mahitsy fa tsy rentrée tsinjo programme président, président-nareo koa fa tsisy asa, tsisy asa. Afaka omaly be maraindraigny nandeha Digoin andeha hizaha asany fagnamboaragna l'église-ny Ekar. Io an l'église-ny fanjakana. Sa fanjakana koa zao fanangana l'église? Anareo fitondragna reto koa zao andeha hanangana l'église-nareo koa. Baka vahoaka andesinareo andeha hivavaka koa zao. Ah bravo. Préparer nareo vahoaka e, andivavaka agnatin'ny l'église ny tgv sy ny forongony. Vraiment sérieux, vous êtes malade. Anareo fa tsy tsangana, ndre volaniko, savant psychologue ka eo eo hitaha rô reto, rô fa tsy voataha. Impossible mitaha rô. Fa tsisy solution. Aodin'ny pharmacie jiaby fa lany. Ndre moasy tokony hitaha rô tsy mahataha rô parce que rô fa foire. Ah oui, ke io boka nambarako omaly justement les frères e. Hum. Atsika io koa ny makorely avy loha e. Ny eo tsy afaka, ny eo sosogna. Resaka trosa eto volaniko. Fa ely tavela avy quatre milliards de dollars trosantsika amin'ny banque mondiale. Tseniky nampidirina agnatiny io ny taux, le hoe pourcentage ny banque mondiale. Fa io koa niditra ao, ah. Eo reo sahirana. Reo reo tsisy asa nataondreo. Izy boka nambarako tary. Izy boka raha nivolaniko ingahy Flavio igny. Tsisy asa nataony fitondragna ty. Raha fa voa-signé taloha jiaby, any sisa ataondreo magnatanteraka. Igny le ka igny am volagna vazaha hoe continuité de l'etat. Fôtony raha tsy am fitondragna ty reo koa nde hagnano continuité de l'etat zegny, tsisy raha nataondreo. Ino? Lalagna huit kilomètre? Huit kilomètre zay koa ny baka la pointe mandeha aminay Marodoka ary. Nde sitragna lavitra, mba nadigny ela ary nadigny taogno tao lalagna namboarin'i Ravalomanana baka la pointe mandeha aminay Marodoka ary. Vantareko fa koa ty autoroute ndre izao fa miofo. Autoroute lalabe goudronné miofo. Tseniky mihoatra fanjava raiky. Goudron fa miofo. Sisiny bordure an-draha io fa korokorimpa. Sarety mandalo agnabony, agnomby mandalo agnabony, bengy mitsaka gauche à droite tsy haiko ondry, tsy haiko osy, tsy haiko nino. Oh! Anareo koa mivolagna fa hoe nareo nagnano, ah magnano fitondragna ty, ah oui magnano, ah tegna magnano. Mampadobo trosa Madagasikara ke tsy magnano. Tsary nisy fitondragna nampadobo trosa Madagasikara koa tsy fitondragna ty. Tsary. Ny mpitondra nifandimby teo ny trosa fa tsy nagnadobo trosa. Any ka normal, ndre manangana l'usine, atsika manana fandrama, hum, atsika manana sirama, bon velogno tsipozipozy boka ry sasany regny, ndre magnano bonbon gasy, aleo ataoko hoe bonbon gasy, l'usine araiky magnamboatra bonbon gasy, Tsy anagnantsika. Atsika mbola magnanafatra bonbon bakasiny. Ah za tsy hivolagna bonbon klaty, bonbon klaty iny an'i Richard Ravalomanana ndraiky bombastique an, magnafitra bonbon bakary, magnafitra zegny hoe bakary, non attends on va aller où? On va aller où? L'usine araiky tsy voatsangana anareo, ny teo nisy Nipotehinareo, niravahinareo resaka jalousie. Mba ino? Mba ambara za. Marigny, raha tsy nanjary nataony, miala tsiny aminao ray aman-dreny nanonona agnarana anao za, Ravalomanana, igny hely défaut-nazy. J'espère que tsapany défaut nataony tsy nanjary ary izy nifona, nifona tapabe masom-bahoaka hoe diso za tsapako ny nataoko tsy nanjary fa anareo azovy taminareo mba nasaky ny volako hoe diso tsy nanjary raha nataonareo 16 ans zay raha hely tsy nanjary ary ahitiako amy dada Ravalomanana Ray aman-dreny izy hatreo ny fangalany le tranombarotro roso somakodisy etc etc zio amizay raha io mipetraka Tsisy asa toa izy. Normal raha reo mipetraka tsisy asa toa izy. Le loziny mampiasa raha reo ny potehin'ity fitondrana ty. Nefa le loziny tokony ampiasaigna ry Somakodis nalainy Ravalomanagna jiaby reo tokony nampiasaigna vahoaka maro. Fa noho le resaka haratsian-toetra anareo anie ratsy jery fitondrana ty, anareo jaloux ny potehinareo fanagnan'olo. Eritrereto fa tagnatin'ny signature accord nataontsika tavin'Afrique, tokony hifenareo fanjakagna valeur ny fanagnan'olo ny potehinareo. Mba zovy olo nifenareo vola? Akory ma ataonareo gnefa? Nde nde banque centrale tsisy vola. Ifenareo amin'ino? Hum. Andeha dosy volovolo jiaby. Andeha ifagnanareo olo. Fanjakana tsisy vola, trosa lava, trosa lava. Makorely avy lio. Mampalahelo. Bonbon afaritsika baka andafy. Atsika magnamboatra chocolat. Atsika mitsabo cacao, atsika mivanga cacao, mivanga chocolat lafo. Par rapport ny vidiny aty ivelany. Mampalahelo. Tegna mampalahelo kony. Atsika mitsabo kafe. Andafy aty anao mandeha migaka kafe amy bar bar tabac na anao mandeha migaka kafe amy machine ny kafe un euro quatre vingt dix centimes quelque chose comme ça za boka tsy olon'ny kafe amitsika agny ndao boka anao magnontany vidin'ny kafe amy l'hotel amin'ny omary a bazary be amin'ny ambario be io euh. Tasy hely karaha io. Hum, raha tsy mpigaka kafe fa maromaro olo fa commence miala amy kafe amitsika agny nefa tsika mitsabo kafe. Mampalahelo. De ry sasany mbola masaky mivola fa ah magnano fitondragna. Bon Dieu. Je vois, za tsy vois rien fa je vois rien. Keroboka an'le entrée tsinjo boka zandry. Mbeo ma zegny? Amin'ny week-end? Sa amy semaine ty? Nde nde za koa tsy diso izy na non. Amy kianjan'i Bae- Barea ao baka agnanaovandreo rentrée tsinjo ny Tananarivo. Kianjan'i Baera. Justement za mikoragna le Barea. Président. Président ô! Anao ka aza mizaha maha tsy mibaerea. Tegna azafady président fa ndre za malahelo président. Prez za tsisy raha nameko fa fônakà meko barea parce que tiako. Anao président de la république matériel namianao manafo reto Godasse sy ny Foba sy ny Genouer sy ny forongony différent tsisy mba hoe ke correct za magnambara anao président tamin'ny andran'ny club M entraineur Schmittger Godasse ndreo ingaby reo mihiragna jiaby Puma parce que Schmittger c'est un allemand Puma Godasse-ndreo jiaby mihiragna rango amin'ny gardien de but zoky lahy ray aman-dreny Ferdinand jusqu'à amin-dry attaquant ry Kiki sy ry Alban ary ry Mika. Puma kirarondreo jiaby fa reto anao président anao mivolagna managna leadership ata Godasse tsy voavidinao hoe 22 joueurs mba mihiragna kiraro non oh. Heure koa tsy raha nangalarin'i Alia Body matériel de sport nampitondrasinay izy amiagna section ny Ambariho be igny mbô nampizahako anao président hoe karakôry nataonay nagnamia section football ny Ambariho be normal Alia Body nangala izy nala nandeha nizarizareny nangalany place izy bôkô mamono olo amizay abôkô Le ny mampalahelo, za tsy malahelo, le ny mampitokiky, aia moa ministre ny sport Moustapha e! Ministre ny sport Moustapha karaha tsy regny tsy hita. Za aloha tsy nahita e, bon. Dejà boka raha koa fa mikasiky raha jojo za tsy tiako, karaha ataoko fady amalogno, fady razagna za karaha zegny koa ataoko fady raha ataony rajoelina, tsy le rajoelina no tsy tiako fa le raha ataony tsy tiako, parce que tsy manjary, za tsy eniky nahita. Ty raha nanjary nataony Rajoelina tsy haiko hitako meme gouvernement nany nem Ntsay Christian tsy haiko Ravatomanga tsisy Ravatomanga izy nandeha nandroboka stade ny Ambariho be vola stade amizay jusqu'à niany fa firy semaine vitany Soamarô tsy voaefandreo location stade or que ah PDG misy vola vola stade ny Ambariho be tsy voaefanareo anareo volanareo misy vola ifa vola stade zalahy volan'ny Ambodivanoa ifa. Ratsy io tsy magnefa trosa ingahy. Un PDG tsy magnefa trosa ratsy. Location stade ifa. Tellement nitondra zo teo tsary dobo trosa. Stade. Toujours voaefa. Ary anao koa fa nagnano contrat stade, anao magnefa loha. Fa tsy hoe ke mitrosa. PDG mitrosa? Za tsy ary nahita. Ifa voana stade-ne ndrobatina roa io. Tsy avy amizay n'ino raha misy. Normal, logique nareo iboahan'ny scandale, iboahan'ny lapoasy, iboahan'ny lagigny, iboahan'ny mahamay, iboahan'ny setoany, maraindray matsagna hariva. Avy amin'ny volagna n'olobe taloha zay hoe anareo ny mahame non anareo ny mason-toko vahoaka azon'ny mahame anareo tsiradrano vahoaka amin'izay manjary mibaby mahame anareo anareo koa ny atsiradrano e anareo ma olombelogno anareo tsy raha olombelogno anareo tsiradrano fitondragna aty antsiradrano Kely antsy. Vao marandraigny anao mahame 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 ah karaha olo mikosoaly agnatin'ny andro araiky cinq fois. Incroyable. Ke Tsy ohatr'izay eky ny ambesagna aminareo. Zay ndraiky tsy tsy akorontagna anareo fa tsy ohatr'izay eky ny ambesany aminareo. Tsy raha important ataondreo. Aleo boka ampatsiarovintsika vahoaka volagna nataony zandrilahy ex honorable député Nikongo tamizany andro zany ty resaka téléphérique ty. Téléphérique nareo zao ma nandeha ia? Karaha fa tsy mandeha téléphérique. Aia moa le olo firy par jour nihaona téléphérique? Firy par jour olo nihaona téléphérique? Karaha fa tsy nalazo fa nalazo. Ratsy olo koa bado rahalahy. Aleo nefa tandrignesantsika tsy raha important ataon'ny fitondragna werawera. Iarahantsika mitandregny volagna an'ingahy honorable ex député ny Ikongo Brunel. Izany dia anisan'ireo teratany malagasy tsy miombona ary mametraka fa tsy priorité izany téléphérique an'Antananarivo izany. Ny antony dia tsotra, ny distrika eto eto Madagasikara raha tsy mifandray akory dia inona no hihazakazahana amina téléphérique? Ilaina izany fa aoriana. Fa raha ohatra ka mandahatra laharam-pahamehana, ampifandraiso aloha le distrika. Satria izany ange izao mahazo anay any Ikongo izao e. Tsisy mijery, tsisy mahita satria tsisy lalana. Tsisy lalana satria tsy namboarina. Satria maninona? Dia mety hipetraka hoe tsisy vola na tsy ampy vola. Dia itsika ve nahazo vola tamina fiaraha-miasa amin'ny firenena anakiroa bilateral? Dia ary le vola trosaina? Dia maninona no tazomina amina toerana anakiray nefa le filana any amin'ny faritra mbola goavana be sy ngeza be? Ny ahy dia tsotra, 151 millions d'euros divisé par 119 districts anokafana lalana dia rehefa vita ny lalana fandray ny distrika rehetra afaka mijery manokana faritra hafa na renivohitra tsika fa za dia mametraka an'izay hoe tsy laharam-pahamehana io Midongy du Sud, Vondrozo, Ikongo, Iakora, Nosy Varika, Marolambo, Antanamboa Manampotsy, Kandreho, Maintirano, Tsaratanàna, izany faritra izany mandra-pahoviana no hoe hisy tôbila ho tonga araka ny tokony ho izy any amin'izany toerana izany? Izany amiko no tokony hitodihana voalohany. Zay. Tsy haiko anao mitandregny za zandrilahy Brunel, anao nitanisa commune aminareo tatsimo tagny jiaby. Nefa aminay avaratra ao hely Diana ça va. Samby misy commune tsôta roa io. Aleo ataoko hoe le Sava ndraiky Diana konteko. Tsôta, ato Diana, ad- Ambariobe, Ambanja, Ankarabe, Agnivorano, Diego un. Dimy aby reo. An. Anao amizay mivadiky Sava, Vohemaro, Sambava, Antalaha, Andapa. Tsisy lalagna manjary. Tsisy lalagna manjary. Ho avy baka malemy io za, efa tsika za lalagna manjary. Afikomoaly Reto tanora katôliky baka amin'ny Ambaribio andeha agnatiny fivoriam-pivavahana lehibe any Morondava, JMJ, zay magnarandreo igny, reo niala fakomoaly Ambariobe, nomoaly folakandro reo vao navy Antananarivo. Niala afakomaly oa za, nomoaly folakandra reo vao avy Antananarivo. Olo jiaby mitete amy lalagna Ambanja Diego, ry sasany mbola ah tsara lalagna ô, magnano zegny hoe lalagna ô, eto atsika mizaha iza sara ho avy baka. Nakato kikinaka fa alefako aloha sandra. Mampalahelo. Marigny anie volagna zandry lahy député igny. 152 millions d'euros nariagna an-drano. Périphérique io. Za sûr. Heureusement baka tsy haiky Antananarivo tsy karaha tsy haiky taloha zay nianatra tary misaoma papango rivotra. Ino no scoop volant. Koa tsy zegny fa ela ny fifehezan'ny scoop volant tam cable teo. Mbo avy eo ry jokoreva, ry railovy, ry papango, ry pigeon mbo ingido agnabony ta agnabon'io cable sy ny nama parce que tsisy asany. Aia mazalaky e. Oh zay misy cerveau baka andafy cerveau aminay ato amy gouvernement ato amy présidence groupe électrogène andeha agnodignanareo téléphérique sa io téléphorique zegny olo mahay normal anie président nareo tsy mahay magnavaka ny mégawatt sy ny kilowatt Tsy hainy. Izy ka aza ampivolagninaroa koa fa resaka scientifique fa zegny tsy hainy. Raha ampirisanaroa président ndray lamoziky zay fa tsy hainy. Ndray izy mitsinjaka fo karaha koa voan'ny bariky. Oh, ndray za matoy ty fo mba mahay mitsinjaka. Ary izy DJ, DJ sady tsy mahay mihira no tsy mahay mitsinjaka. Magnanaova karaha za. Za tsy musicien, za tsy artiste, fa za ndraiky tia ary miaraka miasa amy musicien, maro musicien niaraka niasa aminakahy, ary mbola misy ny miaraka miasa aminakahy, fa anao DJ, mihira tsy hainao, mitsinjaka tsy hainao, ino? DJ de salon? Abôkô ah misy leadership. Quel leadership? Mpiasa mijaly karama, maramila corrompu, amy tafi-bahoaka ao corrompu, tribunal corrompu, domaine corrompu, tany jiaby corrompu. Anareo mihevitry ke atsika androso? Anareo agninofy ke atsika loso? Non, atsika tsisy andrany loso. Atsika tsisy andrany loso. Faharoe, za mitokiky cheveux maïs. Za ny moaly nahita izy te, non, niany izy. Za nahita izy ta Paris. Nagnano copie coller ndraiky Rachida Dati amy loha manonga. Coupe-nazy natao coupe miragna coupe Rachida Dati. Fa ny cheveux maïs ninazy mba lavalava, ny Rachida Dati baka coupe. Igny baka Ministre anay raiky iny baka le hoe elle a fait un bébé toute seule. Ke za nahita sarin'ny cheveux maïs ndraiky Rachida Dati mifankariny. Ah! Hitanareo karaha pigeon agnabon'ny kakazo na agnabon'ny câble krokrokrokrokrok karaha igny rô re fankariny eo, le coupe ndraiky le lunette copie conforme. Igny tokony alainareo amy TV plus ao igny, ataonareo copie coller. An! Aia zalahy ministre Maradona. Déontologie journaliste fa ela volaniko taminao Maradona tsy hainao, resaka journaliste serasera zegny tsy hainao, rangonim-biagna anao nahita Maradona minisitry ny kolontsaina sy ny communication hoe ke anao nandeha nagnano taratasy noir sur blanc sur A quatre Andeha hagnandroaka, hagnadosy Gaël Bourgia ndraiky Pauline le Turquie à Madagascar. Reo mambaranareo journaliste bobo majinareo menomenacenareo gadranareo io, ce sont des journalistes internationaux. Reo tsy journaliste bobo majy, bôkô reo io tsy afaka anareo io, ndre nareo andeha ia andeha ia parce que reo couvré par internationaux. Ce sont des journalistes nommés. Reo navy eo koa tsy tsy karaha ambassade e. Hafa anie les ambassadeurs ou les ambassadrices avy amy tanàna araiky ndraiky taratasy manindry reo ho ambassade, ho ambassadeur ou ho ambassadrice. Fa reto anie journalistes internationaux. Oh madamo! Ino raha nataony? Nandeha nagnano lettre. Hoe adoso eto Madagasikara Gaël Bourgeat ndraiky Pauline. Moi, anao ministre ny kolontsaigny, plus anao ministre ny communication, Zegny dinikinao sa anao nirahin'i Rajoelina na i Ravatomanga parce que le problème baka ty za anie mivolagna aminareo Madagascar tsisy journaliste mavandy miboay eto zay mivolagna hoe za journaliste reto olo reto magnaboaka ny marigny ary reo tsa tsisy image zegny anie raha tsy azonareo zay raha nambarako teto fakomaly koa tsy nomaly Camera ma io camera io ndraiky micro io, io tsy arme de guerre fa io arme outillage, io temoin azonao, io andesinao magnaboaka raha hitanao fa tsy natao arme de guerre pour fermer la gueule des autres, bande d'abrutis reto. Mampalahelo. Anao ministre ny communication sont disant soit disant andeha nagnano lettre ary androaka journaliste à Madagascar ce sont des journalistes internationaux reo madamo reo ndray anao hagnano lettre amy Nations Unies ndray anao hagnano lettre amy droit de l'homme à Genève reo tsy afaka anao eo. Abôkô anie izy nagnano lettre igny, vangoan'ny lettre me ino écrit nataony menace koa agnatin'ny lettre hoe ah gadraigna dimy taogno, ha reo ma zanaka anabavy rahavavinao sa zanaka anadahinao ke andeha gadrainao dimy taogno, anao ma azovy andeha higadra reo, reo ambaran'olo gadragadraigna, reo misy valeur plus que anao madame Maradona. Sao tsy hainao raha zegny. Plus que anao reo journaliste aby reo. Na rfi, na TV cinq monde, na France 24, na radio Afrique, na journaliste ny Afrique. Reo misy valeur plus que anao. Sao tsy hainao ambarako anao. Za mampianatra anao lalàgnan'ny journaliste internationaux. Reo tsy azonao toucher-gna. Anao vraiment anao nianatra taia madame za za ndraikindraiky za fa fa malahelo hivolagna amy madame ty volaniko fa aleo fo izy niany volaniko fa ary nande nandeha nagna tsy ary baka nagnano lettre nandeha amy TV nivalian'ny TV cinq monde bakao tefa nitsofiny gauche droite ambarako anao pa pa Reo tsy miala eo volagniny TV cinq monde ben oui! Reo tsy miala eo! Anareo ndray nde hagnano karakôry? Io tsy direct tsy ambassadrice ny union européenne roasinareo 24 heures. Hafa iny roasinareo, nareo zao amizay tsy amena européen vola. Fa reo internationaux journaliste fa tsy journaliste de salon commande-nareo 500 mille amin'ny un million mamody vava reo tsy ho voafodinareo vava abôkô ataovy agnatin'ny jerinao kabesonao madame Maradona minisitry ny serasera reo io koa nisy raha navoa reo io a Madagascar ao fanjakagna mihinany tsy fihinany ambarako anao Sandra Lalàgna ambarako anao zegny lalàgnan'ny journaliste. Reo koa nisy raha nahazo reo à Madagascar ao. Anao ministre ny serasera voalohany takiany TV cinq monde, France 24, RFI. Aboaka eo fikambanamben'ny journaliste maneran-tany. Mampigadra anao. Parce que enao premier responsable. Mba mieritrereta magnaraha madame. Fa aza magneka aposin'olo. Anao ma tsy ekela aposy fa zy fais la lettre, envoyer la lettre, parle toi. Oh! Kabeso ny tampondoha madame fa tsy amy fitombenagna e. Mba eritrereta raha toa zalahy. Anareo koa tsisy tsy any tsy angalanareo baraka Madagascar e. Koa raha fa internationaux Madagascar ampibongina anareo. Koa fa maregny ah misy raha iraisam-pirenena iraisan'izao tontolo izao Madagascar agnatiny ah io anareo pare fa tsy maintsy voabaraka fo Madagascar. Que ça et que ça et rien que ça. Mais normal, olo bado arerika ny fitondragna ke. Mampalahelo. Anao magnano lettre. Ary raha ogniny koa TV 5 monde ndraiky France 24 ndraiky RFI amy lettre anany gadregna 5 ans. Io ma regninao Lola Rasoamaro ndeha samborinareo pour rien. Sa io regninareo zokilahy ray aman-dreny Rola Rolly Mercia. Andigadrenareo comme ça. Non. Non, non, non. Za boko misy dédicace amiako anao madame. Misy dédicace tsara amiako anao. Boko tandrignesa tsara volagna ny hira io. Andesinao magnano sitrika andesigny mandrinao haligny ty madame Maradona, minisitry ny serasera sy ny kolontsaina. Amaray-maraindraigny amizay anao mipetraka mi-relax amy terrasse-nao ao, anao migiaka kafe. Nivangoen'i zokibe doeky eky za tamin'ny hira igny e volagno. Anao tsy maintsy vangoeko doeky parce que anao draba. Lalàgna journaliste za tsy akadalenao madama na national na internationaux tsisy avozoako anareo parce que raha haiko nianarako anagnako diplôme. Mampalahelo. Amaragnako izy Hivadika am-bario be za nazahoako akony vaovao, ny omaly nambarako anareo hoe misy dossier hely ambelako ambesako baka am-bario be mikasiky raha misy, donc nazahoako akom-baovao mikasika ny Danae Beach ndraiky Le Zaïre. Le Zaïre io boka il y a quelques zany hoe koa tsy za koa tsy diso tamy 2024 na 2023 aleo ataoko hoe 2024 nisian'ny Le Zaïre ty complexe hôtel a Sakatia ty ndraiky i Danae Beach Complexe hôtel koa a Sakatia io. Dossier nazoko mbola ireo olo aroe amin'ny Ambario be ao Tompony andraikitry voalohany nisian'i Danae ta Sakatia. Ataoko Danae tsendriky parce que Danae ne vers 2015 eo 2015 2016 azao ma député taminay tao tamizay azovy maire taminay tambariobe tamizay ro Dupont et Dupont aroe io ro malfaiteur reo donc normal logique koa nipetraka tao depuis 2015 Danae ro ne maire teo e, ro député teo e, donc fa dix ans passé zegny nisy an'ity Danae ty tasaka ty atao nefany depuis 2000 fa nipetraka noir sur blanc ary ara-panjakana tsy azo agnanaovagna ninonino Nosy Sakatia. Donc tompon'andraikitry voalohany amizegny OMC les deux Dupont Dupont député tamy 2015 na 2016 io ndraiky maire tamy 2015 na 2016 io azovy la banane ndraiky Aliabodo. Zegny maire député io. Parce que nagnino? Alberto tompon'ity Danae ty un mafia corrompu tsisy karaha izy. Vadiny gasy. Zanak'androa baka aia ma tanàna mariny orange ary tsy orange any Diego edy e, orange any Ambaribe Menapingo, tsy haiko Menapingo izy iny, baka ao vadiny gasy, zanak'Ambaribe. Madama. Tsy haiko tahiana ahitanao vadinao fa matoa anao nahavita nanangana complexe hotellerie à Sakatia dikan'izay anao mahay mamaky mahay manoatra. 2015 nareo navy teo, 2000 lalàgna fa niboaka hoe tsy azo agnanaovagna raha io, nipetraka le hoe zone reservée tsy azo kitihana, pourquoi anao madama, anao zanaka Ambario be, anao zafiny Ambario be an, baka tsy haiko Menapingo tsy haiko Manampingo ary marine orange ary, vadinao hainao mafia, rôle, Alberto, n'inona andeha nanangananareo raha io Sakadia, Danae beach. Io ne volaniko aminareo la même chose raha nataondreo M trois io en place monument olympiade io nananganana buvette ary ah lalàgna nagnapetraka ro quelle lalàgna nagnapetraka ro teo lalàgna nino nagnapetraka M trois teo amboaza ebaka Contrat nino? Anareo zao ny eo contrat koa ny azo annuler-gny e, annuler miala eo rô, karaha zegny koa ty Danae beach ty, adosoa ao miala ao. Karaha zegny koa le Zaïre adosoa ao miala ao zegny lalàgna noir sur blanc agnatin'ny lalàgna mikasiky io Sakatia io place réservée za fa impiry mivolagna teto zaho journaliste namandry UNESCO ndraiky ANGAP ONE jiaby nagnapetraka lalàgna mikasika io i Randja, Sakatia, Nosy Mitsio, Nosy Faly. Mahazo tetik tetiky jeja jiaby igny tsy azo kasihina zone reservée. Donc demerde la peau des fesses nareo roe lahy, adosoa ao Danae, adosoa ao le Zaïre, c'est normal. Atsika zao niany 2025 eritrereto 2015 2025 dix ans après dossier vao hita heureusement zoky be ny alerte olo pourquoi nareo mila magnamia lalagna ravatomanga green madalandy andeha ao nefa ny dana eo napetraka anareo teo fa dix ans anareo ne maire ndraiky député teo dix ans e À quelle raison? Zegny baka le hoe bado anareo, raha koa fa tsy azo atao tsy azo atao, bonsoir mamany. Non, ndreo raha bado, amy maha bado reo ataondreo parce que mila pesos. Zegny olo atao hoe magnano, zegny olo atao hoe mankatsara. Aa anontaniako reo olo mivola hoe fa ha magnano maire nay magnano député nay magnano président nay zegny olo magnano tany fady iraisam-pirenena mihitsy nagnapetraka lalàgna hoe tsy azo kitigny sa nareo agnabonabon'ny UNESCO anareo agnabonabon'ny ANGAP ONE, ONE heureusement bôka fa noroanareo bureau ny ONE tantaninareo. Azafady e, adosoa ô. Tsy mila mangataka andro aby magnadoso Danae Beach ndraiky le Zaïre ô. Le Zaïre bôka izy koa tsy 2023 24 io. Azovy to 2024 ro rela. Donc logique normal niany reo mila agnano lalakitako soa hoe ny vitandreo nampidriky Danae Beach ndraiky le Zaïre à Sakatia non il faut koa reo mila mampidriky Ravatomanga Tainkilotro à Sakatia io ma ny dadinareo sa ny dadilahinareo zalahy? Taninay koa tsy amianay, tsy amianay. Heureusement, société civile tsy mitandrigny anareo ary tsy hitandrigny anareo. Niany baka i zalahy igny namory ro tamy la mairie tô, tsy maintsy mbo azoko fo résultat nagnavoriagna ro tô. Hinanako anareo gauche droite koa. Io tsy maintsy azoko fo. Valiny namorian'ny bombastique anareo tô tamy la mairie tô niany. Zegny baka iraka nambarako anareo dian'ny bombastique tô. Za boka tsy haiko ny diany. Président Sénat ka ianao ndeha hamory conseiller nay. Zay mo asan'ny président Sénat mamory conseiller. Ndao mipody mianatra bomba. Karaha nataonao mivolagna zandry lahy journaliste tsy haiko madame izy iny tsy haiko mademoiselle tsy haiko monsieur. Bomba ndao mipody mianatra fa tsy anao mihitsy andeha hibaiko himalo conseiller conseillère anay. Maire anay io olona roa tgv tsy haiko mapar tsy haiko pamplemousse tsy haiko orange tsy haiko voangisay izy commandie fa tsy conseiller conseillère anay. Hoanina vola maloton-dRavatomanga bombastique. Zegny affaire an'io Danae Beach ndraiky le Zaïre io. Dikan'izegny anareo tokony miala ao. Monsieur Alberto miala ao anao. Madame ô, vadinao koa tsy mahay mivolagna gasy, ambarà izy mivolagna italien. Namilao e, hoy zay anty Mahory, nendra nantsy. Ke zegny koragnantsika niany, isaorako anareo jiaby nitandregny fa tsika mbola hiamby ko latsaka hariva ty vaovao baka ambario be fa ah zegny tapaka tamy fivoriandreo niaraka amy bombastiky ndraiky bombakilaty tamy la mairie tao. Midriky eto zoky be fa za koa tsy nidriky eo zegny dikan'izay mbola tsy azoko vaovao baka agny fa io tsy maintsy ambarako anareo vahoaka malagasy jiaby ke dedicace-nao ty madame ministre ny serasera e tandrignesa tsara hira ty andesinao maignimaigninofy anao koa mbola en France aty anao mety mitandregny en France eto fa anao ndraiky koa fa nody agny miaraka amin'ny Kabeson'ny ray aman-drenintsika zay namian'i la France ho apetraka am tanindrazany tany niaviany angatahana am razagna sy ny ndragnahary ho avy soamatsara fa tsy andeha ho bloquer nareo ho tanànareo firy andro Antananarivo koa karandohan'olo miala tsiny tompoko eh ampodiano amindreo tompony raha andreo fa io tsy nareo.